Mahakasika kosa indray ny olana eo anivon'ny orinasa Jirama dia nanao fanambarana ny itokona manomboka ny alatsinain'izao ny syndika ny mpiasa eo anivon'ny orinasa Jirama naneho hevitra mikasika izay indrindra ny ministry Angovo Horace Cassien. Mandroso ny adhevitra eo amin'ny mpiasan'ny Jirama sy ny ministera tokony andraikitra ary tsy lavitry ny fahitana marimaritra iraisana ny rotonto araka nitatitra natao ministry ny Angovo Horace Cassien. Misy hatrany izy nifandresen-dahatra tanterana mba hisorohana ny atongavana amina fitokonana. Efa indroa ny ataona zao ny tenako nandre ny intersyndical atao amin'ny broko ary azoko lazaina tsy ankiambambana fa efa nandroso dia nandroso mihitsy ny adhevitra mba tsy lazana hoe efa hitany marimaritra iraisana. Tsy afaka ny metoky azy satria tsy zah akory ny mandrahona ny grevy fa niezako zay a ny fandresy lahatra ary araky ny fafantarako azy a fahitako azy dia ohatrany efa hitahita sorte ny marimaritra resana. Nampian'ny ministra Horace Cassien resaka ihany koa ny momba ny famatsihan-drano sy jiro ataon'ny jiramamy. Misy manaparitaka hevi-diso ohatra zao androany any nahita tamin'ny namaky tamin'ny gazety fa hoe manangona rano nareo any antsiranana fa ho tapahan'ny Jirama ny famatsiana. Tsy misy an'izany velively ny amin'ny fahafantarako azy a tsy mitokona ny mpiasan'ny Jirama any antsiranana na mitoeraka hafa koa ary mitoerany mpiasana hafa koa ary mizotra tsomatsara ny asa fa ary tsy misy tokony hoe ananana iah hoe amin'ny fahatapahana ny famatsiana amin'ny rano zany. Toraka izany koa ny herinaratra mitohy tsy tapaka ny famatsiana ny mpanjifa dia ny ndraindray moa mitoto fahasarotana kely delestage ekonomika fa zany tsy midika akory fa hoe mitokona ny mpiasa miasa somatsara. Zaho manokana aloha tsy manentana nizaniza hoe anangona rano zany mihoatra ny ilaina andao mihoatra ny ilaina aza miala amin'ny mahazatra anareo e. Mitohy ny asa ny mpiasany mitohy ny asa ao amin'ny Jirama ary tsy misy mpiasa mitokona zany. Ny marina dia nanao sitinina ry zareo zany hoe mba hahafahandry zareo zany mifanakalo hevitra tamin'ny latsinaina fa vitanina any misy mandrahana ihany koa aloha hitaonany sasany tokona amin'ny alatsinaina ho avy io a fa hitatsika samihotratra ny alatsinaina. Arak'izany dia mitohy famatsiana jiro sorano ny mpanjifa tanterahan'ny orinasa Jirama hoy ny ministra Horace Cassien. Manoloana ny fandrahonana misy ny grevy mpiasan'ny Jirama manomboka ny alatsinaina izao mitohy ny fifandresen-dahatra eo amin'ny tokony andraikitra sy ny syndikan'ny mpiasan'ny Jirama.